Mety ny logité atao anatin'ny tapany faharoa isika izao ary naraka ireo zanam-pandarana efa naroso taminao teo isantarantsika izany ary ny fanatanjahantena ny ID Sport izany. XXL manome tanjaka ho anao atao anatin'ny ID Sport. XXL asehoany tanjaka ao. Waraintsika ato anatin'ny ID Sport amin'izao hariva izao ny vokatry ny fivoriam-betsy ara-potoan'ny komity ny fanarenana ny baolina kitra malagasy ny vokatry ny dingana faharoan'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Madagasikara taranja fanamorina fiarakodia sy slalom ary ny vokatry ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika isantarika taranja volleyball izay andraisana ny GNVB Anjara nanangona ny vaovao sy manolotra izany amintsika Andry Lalaina Andriamasy misa Razafinjatovo. Tontosany sabotsy tontolo andro lasa teo teny amin'ny hôtel Pont d'Orivato ny fivoriam-betsy ara-potoana ny komity fanarenana baolina kitra izay nanasan'izy ireo ny mpitantana ireo ligy roa amby roapolo manderina nosy tonga niatrika izany koa ireo kandida roa ho filohan'ny ligy any Bonglava resaka fidianana tena nifantohan'ity fivoriana ity ny fanjevo tamin'ny daty ireo mpikaman'ny komity sy ireo finilona ligy sasany ireto faran'izay naneriny komity amita amin'ny fidianana melondro folme araka ny daty napetraka ny FIFA moa ny komity saika metra-pialana ho setran'izany ny ravina ny disadisaka nomeny ligy fahefana feno ny komity ny fanarenana ny baolina kitra fa hikarakara ny fifidianana any amin'ny section ny Tsoromandidy sy ligy ny Bonglava meloa ny tabaka ny volana meo avy izao ary hikarakara fifidianana izay komity mpitantana ny Fédération Malagasy taranja baolina kitra meloa ny volana septambra ho avy izao tsy maintsy asipantsiana nefa meloa ireo ny lalàna ifeny fifidianana enivony tontolo ny kitra malagasy etsy ankila nefa dia betsaka ireo mpankafy ny baolina kitra malagasy no menomenona sy manambara any amin'ny Facebook ho tsy mankasitraka mbola nilavan'ny komity ny fanarenana ny baolina kitra ny fepto-piasan'izy ireo ankoatray dia nao antsoavo amin'ny komity ny fanarenana ny baolina kitra ihany koa ny minisitra ny tanora sy ny fantanjahantena Tinoka Roberto mba hamitana ny fifidianana melondro folme izay antoka azona ireo vola tokony namboarina kianja sy ampandrosoana ny baolina kitra malagasy. Taranja baolina kitra fa vaovao ny fiadina namboara Madagasikara na telo coupe de Madagasikara totosa ny farinandro lasa teo ireo lalao ao anatin'ny pahina amby folondalana isan'izany ny fandonan'ny kosy Fanalamanga tamin'ny Askuma Boeny izay raha antsika antsary na dia samy nanao izay ho afany azy ny ekipa roa tonta dia tsy nisy nakobana rato nandritra ny fepotona ara-dalàna sy fanalavam-potoana 20 minitra ny roso tamin'ny tiro but ka teo vao tafoka miaramila teo alohan'io dia lavina JC Bonglava tamin'ny tsaraina ohatra ny Fosa Junior Lamanga ary taoniny kosa dia resan'ny Knapsa Sport tamin'ny Tsarono Ray ny CFTFC Analamanga ny vokadalao ankoatr'ireo dia resin'ny Jet Mada Analamanga ny MAFC lavina isokafoto ny Cospen samavito Analamanga ny ondrika teo anatreny ny CFFA ny Vivante Roka resin'ny Jet Mada Itas ny 5FC samy tavoaka ihany koa ny FC Black Stars avy any vato fafito vinany LGK Plus Analamanga ASF FC Ailaka Rombe Costem Tsimandrevana Zanakala FC any Asa Malotra Mangoro. Totosa ny zoma lasa teo ny fametrahany vato fototra ho an'ny kianja manana tapis synthétique etsy amin'ny kianja maitso ny Tosy. Ho toro kianja manana tapis synthétique eny ambony ambo talatamaty sy eny Andohalo izy ity saingy ihany nampiavaka azy ihany koa. Techniquement izy ohatrany any talatamaty sy eny Andohalo ihany. Ohatrany eny Andohalo angamba ny angezany fa ny talatamaty kely. Ohatrany eny Andohalo ny angezany dia mitovy ihany ny règle de jeu ohatrany any talatamaty sy Andohalo ihany. Ohatrany ihany. Boule misy boulodrome dia izy koa fanaovana fanatanjahantena fa ilay fanaovana fanatanjahantena io tsy mitovy an'ilay eny Andohalo ny eny tena privé mihitsy zany ilay salle de gym fa tia ahoana ry zany plaza zay salle de gym en l'air tsy anaty rindrina izy fa ataonay en l'air dia azo ndretrarehetra ilalaovana iny tsy andoavam-bola ny filalaovana amin'iny fa gratuit fa ho asianay matériel de sport sy ndretrarehetra azo ndrehetra iasana anaovana fanatanjahantena. Tombony ny tanora sy ny baolina kitra malagasy ny fisian'ity kianja ity indrindra fa ireo tanora avy ety Tosy Atsimondrano araka nambara minisitra ny tanora sy ny fanatanjahantena. Ny tombony amin'ny fisian'ny drafitrasa ohatr'izao foto-drafitrasa ohatr'izao dia voalohany aloha ny fahafahana mihetsiketsika tia ifotony
tia mifokotany mihitsy zany ka zay no isaorako ny mpandraraha zay eto satria ny tao-trano zany tsy vitany rery ny asa vadidrano tsy vita tsy fanakona ka zay no isaorako an'zareo fanometanana amin'ny fitondram-panjakana sy ny mpitondra ity fotony mihitsiny anao zay mahasoasoa ny tanora. Ahatra roa volana dia tafapetraka ny tapis synthétique fa enim-bolana kosa ireo trano ho an'ny mpitantana izany sy ireo trano hafa ho eto amin'ity kanja ity. Taranja fanamorina fiarakodia kosa mitanterana farina ny laza teo teny amin'ny circuit Ambohinome ny dingana faharoa ny fiadinana izay tompon-daka Madagasikara ho an'ny slalom. Mbola nanjakazakany club TMF Ralietrany izany satria fanira Somarmaka niaraka tamin'ny C2 na vita fepotona tsara indrindra 2 minitra sy 20 sekonda sy 10 ampahazatony. Nafinaritra satria hita teo hoe le amélioration nataonay nety satria zay roa moa zao mitarika amin'izao dia mahafinaritra fa hiezaka ny anao tsara kokoa zay eo anivon'ny train zao zay mety hanamboatra koa dia hita eo amin'ny faran'ny saison ny vokatra azo. Zany hoe mbola ikotrana ihany zany na dia efa voalohany mikotrana tsy maintsy atao foana na efa mandresy ary satria tsy maintsy na mitaiza vatana ary tsy maintsy atao na mitondra an'ilay tôbila tsy maintsy atao foana. Faharoa kosa ny rahalany Mikael Somarmaka nanamory C2 ihany koa avy amin'ny club ny TMF Rally Atrany zay nanana chrono 3 minitra sy 2 segondra ary 10 ampahazatony. Zay moa tamin'ity saison 2019 ty le saison vaovao dia nanao amélioration teo anivon'ny tôbily zay dia hiteny amin'ny résultat hoe les efforts ont payé. Personnellement moa mila rehefa tsy slalom dia mila manao mikotrana mitondra amin'izay mba tsy very le tanana. Tamin'ny lalana fahatelo Yaro Cadre Jameson zay namory C2 ihany koa ary navita ny faninanana tao anatin'ny 3 minitra sy 2 segondra ary 20 ampahazatony. Physiquement efa nanao zay mapety physiquement satria tsy afaka nanao essai bidibi zay fa eska tsy nanao essai mihitsy moa zany fa androany vao tena nitondra an'ilay tôbile fa maly vao vita ilay tôbile dia satria nisy accident tamin'ny le première manche dia mbola nila nanamboatra zavatra betsabetsaka dia fanomanana zany mety ihany amin'ny au niveau ny tôbile satria hitoeto hoe 3e sady team C2 ny eo aloha eo dia fahatelo. Izy telo ary eo zay samy mpanamory tanora avokoa ka nahavelom-bolo ny fédération malagasy taranja fanamorina fiarakodia. Taranja volleyball tojo farisena foana ny équipe gendarme nationale zay niatrika amin'ny fiadinana izay tompon-daka ny Afrika isan-tarika. Resy fanefany izy ireo maly nadra ny fanitsana isam-bonina lavon'ny Gisagare avy any Rwanda tamin'ny 7-3 no ohatra 20-20, 20-20 ary 20-20. Efa samy nandresy ny GNVB avokoa nisy Moa avy any Egypte, ny Etihad Mesrti avy any Libye ary ny Uganda Christian University. Nisy Moa sy Etihad Mesrti no tafita ho any amin'ny lalao ampahifadalana avy tao vonina be nisy any GNVB. Ny adiny larina 17 ka hatramin'ny 20 izy ireo omaly efa riva be zay mbola andrasana ny vokatra. Zay mahakasika an'iny fa hahojerentsika manaraka indray ny hoy ianao. Satria moa anisan'ny resaka tao anatin'ny vaovao nandritry ny andro maromaro ny zavaniseho tany Maroantsetra mikasika izay indrindra ny fanontaniana napetraka tato anatin'ny Oianao androany aizany misy ny Maroantsetra ndao rahantsika hoetrany ny valiteny ireo rehetra sendra ny fandraisam-peon'ny logité. Raha fahafantarana anazy zao hoe zany misy amin'ny Maroantsetra? Any avaratra zao zany. Avaratra hoe aloloha Mananara. Raha amin'ity carte ity zao dia ohatrany any amin'ny ilany Atsinanana. Raha ny tokotokony hoe aty aty zany ilay izy. Maroantsetra ve tsy any avaratra any Diego any? Maroantsetra zany any Analandrorofo zany. Any Tamatavy ny lalana zany, Full Point, Sonerano Vingina. Maroantsetra zany fahafantarako azy dia any amin'ny région Atsinanana.
Zany tsy haiko akory. Tsy haiko, tena tsy haiko. Raha atoroka tao amin'ity sary ity dia mety hitandreo hoe aiza ho aiza. Aiza ki? Ikia? Sao dia Andry? Itony misy maro an-tsetra. Ay, e. Any amin'ny faritra Atsinanana zany, amin'ny faritra Tamatavy. Amin'ny faritra ny avaratry Madagasikara angamba raha ny fahalalako azy saotsy. Any Tamatavy no misy ny Maroantsetra. Maroantsetra avaratry Atsinanana Madagasikara. Manomboka eo nanana zany eo full point mandeha Metsinanana. Dia somary mena avaratra zany, avaratry Atsinanana raha ny fahalalako anazy. Ina mety mampalaza Maroantsetra? Resaka vanille mampalaza azy. Tsy le vakitra ny polisy ny karazany no misy olona maty, misy tranony polisy may. Ao ny tena misy ny sopotry ny vanille, jirofo, kafe. Efa tany Maroantsetra? Tsy tany Maroantsetra fa teo Mahambo fa Fenarivesta. Fenarivesta zany ny isany lalana ho diavina raha andeha hoany. Ny any vaovao henoko amin'ny radio aloha dia le resaka hoe inona fitsaram-bahoaka, misy polisy, tranony polisy nidorany zareo, misy olona maty hoe ny anketsehan'ny polisy tao dia tezitra amin'ny vahoaka dia nidorany le trano. Izay zao ny fantatro. Ina mety efa mampalaza Maroantsetra? Maroantsetra, ao misy vanille, ao misy ny jirofo. Zay. Ny vavahany zany zao le mahakasika le problème ny inona sy teo le insécurité le tao amin'ny le resaka inona moa sy teo le ankizy le hoe nangalatra dia samborin'ny polisy. Mety hoe lalana RN firy zany no makany? RN2 roto Tamatavy. Izay mikasika an'iny saika nametrapetrahana fanontaniana avokoa ny momba izay Maroantsetra izay ary reto kosa nefa no valiny amin'izay raha ny valiny farany aloha zany dia ny lalam-pirenena izay mampitohy ny Toamasina sy Maroantsetra dia ilay lalam-pirenena vadimy zany ary any amin'ny faritra Nalanjorofo no misy ny Maroantsetra ihany koa. Raha atao amin'ny sarintanin'i Madagasikara izy dia taty amin'ny ilany avaratra Atsinanana tahaka hoe ao anatin'ilay kihon'ny Madagasikara na orona izay mety azo andraisantsika azy ilay misy miboribory ilay hoe be mihitsy moa zany no fiantsoana azy iny ny districtn'ny Maroantsetra dia chef lieu de district izay no amin'ny ankapobeny. Ny vokatra fanondrana tahaka ny jirofo, ny lavanille no anisany mampiavaka io faritra io ihany koa. Anohy ny fotoantsika jery ny insolite indray. Hamburger lehibe azo jifaina indrindra maneran-tany no izay indray no hafakely mentina amintsika satria milanja hatrany amin'ny 420 kilao ity hamburger ity. Hamburger XXL izay no nataony anarany ity hamburger lehibe indrindra azo jifaina maneran-tany ity. Steve Mali tompona trano fisakafoana amin'ireny fast food ireny eto Michigan, États-Unis no tompo-kevitra tamin'izy io. Tanjony anamarika ny tantara eo amin'izay fanamboarana hamburger izay. Mitovy amin'ny taro rehetra hita anaty hamburger ihany no ato anatiny, isan'izany ny tongolo be, ny voatabia, fromage, cornichon, salady ary ny steak. Teto anefa dia lafaoro manokana mihitsy no namasahan'ilay steak sy ireo mofo fanao amin'ny hamburger. Nandany teo amin'ny adiny valo teo izy ity sy ireo ekipany vao nahavita ity hamburger voasokajy lehibe indrindra maneran-tany ity. Milanja 420 kilao izy io ary 730 euro ny vidiny, izany hoe mitentina 4,3 ariary. Fotoana vitsy taoriana moany ity sanganasany ity moa dia norumbany avy hatrany ny marim-pakasitrahana avy amin'ny Guinness de record ho nahavita nanao hamburger lehibe indrindra azo jifaina maneran-tany. Eny ary dia miraranao azo tomana raha toka mbola tratra eo ampisakafoana ianao. Amarana fotoantsika jery ny météo.
toy izao indray ary ny endriky ny toetry ny andro ho an'ny talata fa 7 ny volana aprily ho avy izao ny any avaratry ny nosy no ndeha ho jerentsika avy hatrany zany hoe ny faritry Diana sy Sava izay hitantsika orana tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny handidina ny 4 hatramin'ny 23 degré ny maripana midina aty amin'ny tapany andrefana indray sika zany hoe aty Betsiboka izay hitantsika kotroka mety iratsaka ny any Betsiboka ny ao Sofia sy Boeny ary melaky no ifanimbiasa ny rahona sy ny masoandro andidina ny 4 hatrany amin'ny 5 degré kosa izany maripana izany any amin'ny faritriny raha toka ho any amin'ny atsinanana indray sika orana tandrifin-drahona no vinavinaina ho an'ny Alaotra Mangoro Analanjorofo sy ny faritra atsinanana iny ny eto ampovoantany kosa izay hitantsika ny Bongolava Itasy ary Vakinakaratra no ahitana izay orana tandrifin-drahona izay raha toka hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny eto Analamanga raha ho an'ny eto ampovoantany saingy any atsimotsimo indray izany hoe ho any amin'ny Amoronmany Matsiatrambony Iorombe Vatovavy ary Atsimo Atsinanana dia hifandimby ny rahona sy masoandro ny any Matsiatrambony amin'ny ankapobeny saingy ny faritra sisa dia ahitana orana tandrifin-drahona handidina ny 12 hatramin'ny 30 degré ny maripana raha ho any amin'ny faritra atsimo indray ary isika dia hifandimby ny rahona sy masoandro any Menabe sy Androy raha toka hitantsika orana tandrifin-drahona orana malefaka ny any Anosy sy ny any Atsimo andrefana hatratra ny 23 degré izany maripana izany. Izay no azantolotra tamin'ity takariva ity raha ho an'ny Le JT ny fandarana eto amin'ny Dreaming kosa dia mbola mitohy anisan'ny arahantsika ny andiany fa efatra saison 4 ilay épisode 11 amin'ilay horonan-tsary mitohy Empire eo ihany koa ny anarana aoriny izay dia isy ny Quantico izay horonan-tsary mitohy hatrany izy io saison 3 ilay épisode 7 sy ny épisode 8 no arahantsika ary mbola horonan-tsary mitohy hatrany Kingdom amin'ny saison 1 épisode 5 hatramin'ny siny épisode 6 no ndeha ho arahany fantatrao fa isaky ny alatsinainy dia ny horonan-tsary mitohy no tena mibahana eto amin'ny Dreaming ko asany ianao tsy saraka aminay raha pitso ny fotoana iaonantsika indray eto amin'ny Le JT koa dia manome fotoananao amin'izay andro izay indray ary mametraka ny veloma mandra-pitafa indray. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanolotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Le JT. Tonifiante. 1, 2, 3, Dynamique Malte, bien-être et vitalité. 3000 ariary. Tena izy rasoir Supermax. Supermax ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary 500 zay lalovany malama.